Atolotry ny Excel Radio sy ny ONG Mada Juris Clinique ho anao. Ambony ambany. Tantara nosoratan'i RH Roland. Nandrindra sy nanatontosa ary nikirakira ny lafiny ara-teknika nomena Avotriniaina. Ambony ambany. Ô Razisy a! Ahoana Rainy a! Inona ny antsoinao anah? Tena tsy rariny intsony anie ity halatra eto an-tanàna ity e! Fa sotasota fotsiny amin'izao e! Tena za koa aza anie Ratovo tena zendana e! Gaga mihitsy aho mahita an'izao fandehan-javatra izao. Tena vaka ny saiko marina. Le fiompiana kely mba tenenina vonoin'ny sasany fotsiny. Mba tenana ho lehibe vao amidy. Inona koa no eo e? Hita hoa fa zany mihitsy e! Dia tena mahatofoka mihitsy ne Rainy e! Afaka hanao inona moa nefa tsika? Tsy hita izay hatao. Ny olona mba milaza hoe ety ambanivohitra no mety amin'ny fiompiana sy ny fambolena nefa inona no mitranga fa tsy mifanohatra amin'izany ary ve? Inona re ny hevitra amin'izany e? Fa raha izao no mitohy dia tena botry sy tsy hanan-javatra isika eto an-tanàna. Ka inona ny tetika hitanao ary Ratovo a? Lazao fa sao mba mahasoa aloha iarahana midinika. Aleo aloha za andeha ho any amin'ny sefom-pokontany dia hita eo izay valinteny dia misy andraisana fepetra e. Ie, tena mety mihitsy izany. Tsika ary ve hiandry eto fotsiny e? Eny ary aloha ramatoa fa aleo aloha za andeha ho any a. Hitady vahaolana e! Ndao ary e, dia mahità ny rariny e! Dia ahoana akia ry Fara? Inona ny vaovao? Zao e! Salama vatana hitan'lah zao. Sa manao ahoana ny fahitan'lah anah? Ie, salama alony e! Ka mba fomba anie akia le miarahaba e! Hay ve e! Heveriko fa manatsafa anie elah io e! Fa zao ary Fara. Fa misy inona re ry a? Ka tsy izany akia fa maty tsikelikely ao anaty fisoko ao daholo ny fiompiana anay e! Marina ve? Fa maninona angaha? Misy aretina? Aa, tsy izany akia fa ohatry ny hoe hafahafa izany ny fomba fahafatesany ko. Tsy azoko anie ny lazain'lah zany e! Hazavao tsara ka! Maty tsirairay ao mpisoko ao an fiompiana kelinay dia sady amin'izay an, tsy mba ho eto ny fatiny fa vonoiny fotsiny e! Marina ve zany? Dia inona no heverin'lah azy zany ka? Amiko aloha dia tena sotasota fotsiny fa tsy hay hoe ozizy le namako izay hoe aza ariana hono ny fatiny fa amidio na hohanina e! Marina kosa ny azoko! Nefa sao misy pozina ka mahafaty eo. Ka zao anie lesy ny tenenin'i lery hoe omeo an'i saka hono andramany de raha toa ka tsy maninona le saka de azo hanina zay fa raha maty le saka de tsy azo hanina hono e! De nihinana ve elah? Nihinana tokoa aho satria efa nandraman'le saka le izy de izao hitan-dry izao e! De tsy naninona? Humm tsy maninona aloha izao ka! Marina ny azy e! Tokony ilaina fiheverana tokoa izany fa sao hanahirana lesy ah! Fa aleo aloha handeha fa mbola be ny zavatra ataoko ka! Fa inona akia ry Julie izany feo mandeha etsy sy eroa malaza be eto an-tanàna izany e? Za koa aza anie lesy tena gaga e! Malaza fa tsy ny an-dry ihany no maty tsikelikely ny biby fiompy fa ny an'ny hafa koa aza. Dia inona ny filazan'ny hafa an'izao fandehan-javatra izao? Dia tsy haiko fa samy manana ny filazany koa anie ny olona eto an-tanàna e! Izany ve? Fa izao aloha e! Ahoana akia? Ahoana ihany ny amintsika ity e? Io indray elah fa. Maninona moa izany e? Efa mba fantatry ny olona eto an-tanàna sy ny ray aman-dreny anie e! Dia maninona moa raha fantany e? Sady inona moa lesy no mahamaika amin'izany an? Misy fotoana anie ny zava-drehetra e! Ny fiarantsika izany dia tsy hita hoe mankaiza satria tsy misy tanjona ko. Elah no manao an'izany fa za dia tsy mieritreritra an'izany. Miandry ny fotoana hahatongavany. Ka tsy azoko anie ry Julie e! Hoe inona mbola mampisalasala anao amin'izany? Ravo a! Ahoana e? Leo an'ity miandriandry anao ity aho ka! Tsory raha toa ka tsy tia an'ahy ianao fa tsy izaho no arirariranao eto foana. Ravo a! Inona ary ity? Sady izaho koa anie mbola tsy miteny hoe tsy tia anao e! Sa ianao mihevitra an'izany? Izay filazanao azy koa e! Sady izay fa lasa aho ka! Ravo lesy aza manao an'izany a! Ndraso aloha e! Dia lasa marina ilay malalako. Fa ahoana marina ary moa izaho ity e? Tsy mbola vonona ve sa tia mampifila? Eny e! Na izaho koa aza tsy mahalala ny dikany. Andriamanitra o! Inona ity nataoko? Fa niova marina ny olon-tiako. Sady tezitra be izy iny lasa nirifatra be iny. Tena efa tsy rariny intsony ity Ratovo a! Aiza ve ka lany ritra ny biby fiompy ato an-trano? Aza dia mimenomenona eo fa tsy ny antsika irery anie no tratran'izany e! Ka inona ary ny fepetra mba raisin'ny sefom-pokontany amin'izao e? Dia mitazana fotsiny. Tsy hitako mantsy izay mba mahalehibe an'ny boriborintany an'azy fa dia raha hitaky vola dia tena voalohany mihitsy. Aza dia manome tsiny olona eo re raha zisy a! Ka diso ve izany lazaiko izany ary e? Eny e, misy marina fa tsika koa nge tokony handray anjara amin'ny fampandrosoana sy ny fisian'ny fandriampahalemana e. Ny aloha Ratovo rehefa tsy mahavita zavatra eo amin'ny tany adino dia tsy mandray andraikitra izay amiko a! Tokony ho esorina teo. Aa reniny a! Aleo hijanona izany resaka izany fa tsika indray mifamaly eto ka. Ka tsy asiana resaka izany izao fahavoazana izao fa sarotsaromana fotsiny. Aa tsy izany fa aleo aloha tsika hitady vahaolana ihany koa e! Mino aho fa mba afa-midona any amin'ny tompon'andraikitra izao toe-javatra izao. Manaiky an'izany ne aho e! Fa mba tokony tsy ho taraiky ny fandraisana andraikitra fa miantra aman'aina mihitsy ne izao zavatra izao e! Eny e! Kay marina moa za mbola misy zavatra ataoko. Hanao zavatra vetivety aloha za. Eny e! Za koa ndeha haka vily etsy avaratrano etsy aloha omena an'ilay omby ao. Reo mba akanga sisa nanambora anatiko. Fara a! Ahoana e? Ary aiza ianao izany? Andeha hamonjy fivoriana kely ery amin'ny fivorian'ny vatan-dehilahy ery amin'ny boriborintany ery dia nahita lahy io dia nivily e! Fa angaha mbola tsy manomboka foana e? Ie, taoko mbola tsy nanomboka fa hoe amin'ny roa efa mbola ohatran'ny vitsivitsy kely aloha ny olona hitako eo ko! Dia ahoana marina lesy ny vaovao farany an'lah tao a? Tsy hay hoa fa eo vao hita e! Biby ve sa inona no mihinana ny fiompiana eto an-tanàna eto sa hoe olon-dratsy no manao an'izany fanakorontanana izao e? Tsy mbola nahita ohatr'izao lesy hatramin'izay naha olona ahy ka. Ko ngaha koa mbola nisy nahita ohatr'izao ry Fara? Eny e! Mba lazao vaovao lesy rehefa vita fivoriana any a! Ka maninona hoa zany elah raha mandeha makany e? Ko za nga lehilahy? Ko elah ary ohatran'ny mitomba-dahy be zany ko sady ranjanana a! Aha! Aza manao izay mahamenatra anah eo ka! Fa tsy maninona marina ve za raha manatrika any e? Fa angaha moa lesy an misy resaka mamoafady e? Ataoko fikaroham-bahaolana no antom-pivoriana any ka maninona izany ialahy raha ohatra hoe mba mandeha any sao dia mba manana soso-kevitra azo zaraina ihany e? Tena marina a! Aleo marina handeha lesy ka! Sady za koa tsy dia misy zavatra atao ihany. Tena aleo mankany aho e! Sady dada koa ve tsy efa ao e? Ie, tena efa ohatran'ny hitako tazako ao izy a! Fa ohatran'ny miresadresaka mahakasika an'izany aby anie ny olona ao e! Ka ndao ary e! Ie, ndao za tsy izy e! Fa maninona ndry ity ry Julie a? Misy zavatra tsy mazava mihitsy ndry ity ka. Tsy maninona re ary Neny a! Julie a! Zanako anie ianao e! Fantako tsara ohatry ny paosiko. Manontany aho fa misy inona? Neny a! Efa hoe tsy maninona aho a! Fantatro ny setroka sy ny tomany retsy a! Ilaiko fantatra ny manjo an-dry. Neny a! Zaho ary e! Lazao fa hanampy an-dry anie aho fa tsy haninona akory e! Fantatro fa tovovavy ndry, ao anatin'ny taona tia handrakandrana. Zaho ary Neny a! Manana olon-tiana aho dia mijaly ny saiko. Dia tsy azoko. Mampirafy ve sa tsy tia intsony sa ahoana? Sa bevoka? Aa ary Neny a! Tsy misy an'izany, ary aza matahotra Neny fa mbola madio aho ary fiarahana madio ny anay. Fa inona ary e? Dia azoko fantarina ve ilay tovolahy? Eny e, fantatr'i Neny eo ihany izy. Fa izao no tena mampiasa ny saiko. Izy efa dodona hampiakatra nefa za mbola tsy vonona ny hitokantrano izany. Mampime ahy ndry ity ka! Fa firy volana izay no niarahanareo e? Sa vao andro vitsy? Aiza koa ry Neny dia hoe andro a! Efa ho herintaona mahery izay. Ka ndry ve aloha tia azy e? Sa mbola hisafidy? Tiako izy matoa mijaly toy izao saingy za mbola tsy vonona ny ho madama. Izany hoe hiteraka e! Ka izay mihitsy no mampime anà. Nareo ankizy ankehitriny mantsy te hifidy ny lohany nefa matahotra ny masony. Dia ahoana izany ny fanapahan-kevitry ndry ity e? Ka eo indrindra isika izao ry Neny a! Inona ny ataoko? Raha izany ki ry Julie dia tokony hifanatona aloha nareo a! Dia miresaka tsara. Nareo ihany no manana vahaolana amin'izany. Tsy hitako izay ambara amin'izany fa izay angamba no azo atao e! Mila miresaka nareo. Ka izy anie ry Neny tezitra amiko e! Fa angaha tsy tia an-dry izy aloha e? Tena tia anah izy ry Neny a! Fa za mihitsy no tsy haiko. Ka zay hoa, miresaha dia hita eo izay atao. Na miresaka amin'ny fianakaviany nareo roa dia hita eo hoa izay atao e! Mafy koa anie ry Neny ity resa-pitiavana ity e! Tena mahavaky ny lohako mihitsy ko! Ny fitiavana ka dia izao a! Hoe ahoana ry Neny? Ny zava-drehetra raha tsy hay mifehy azy dia mandoro avokoa. Eny na dia io misakafo io aza mihinana ka mamy be loatra dia efa diabeta no azo. Dia ohatr'izay koa ny fitiavana e! Marina izany ry Neny a! Nefa za anie tia azy e! Natoraly ao amin-dRaolombelona izany fa mila fifehezana mafy ny manao an'izany e! Efa nolalovako reto izany a! Eny ary fa aleo aloha atao izany e! Dia misaotra Neny a! Tsisy isaorana akia izany zanako a! Azafady e! Zao ry zareo a! Ia, ny vatan-dehilahy rehetrarehetra eto an-tanàna dia tokony hanao fiambenana amin'ny alina. Marina mihitsy izany e! De aleo mihitsy mizara groupe de amin'izay mba afaka mifandimbindimby le hoe miambina e. Amiko aloha hevitra mahomby avokoa izany ady hevitra tsika izany. Ka avy hatrany dia aleo zaraina e. Ie ka zao ary e, aleo tonga angamba dia zaraina isaky ny quartier mihitsy. Zay mihitsy fa mandeha be nge lery e. Ka tokony atomboka androany ny fiambenana isak'alina dia Andafy avaratra angamba no manomboka azy, manaraka izany an, izany hoe ny ampitson'iny dia eny Andafatsinanana indray, manaraka dia Andafy atsimo ary ny farany ny eny Andafy andrefana, dia mihodina araka izay hatrany e. Ie fa hono hoa, ahoana marina izany ny toromarika atao amin'izany? Ia, tsara fipetraka ny fanontanian'ise, ka izao ary ny drafitra atao e. Na tsy toron'ny sasany aza ny miambina dia tokony henoheno hatrany ny any an-trano. Ka raha toa ka misy zavatra miseho dia omen'ny mpiambina amin'ny fotoana iny fotsiny ny filazana dia na miantso azy lava mihitsy e! Dia iarahana ny miady amin'ny fahavalo. Mazava tsara fa manampy an'izay a! Tokony efa miomana amin'ny fiarovan-tena ihany koa ny mpiambina, toy ny angiba, famaky sy ny sisa e! Ka vao misy mampiahiahy, avy hatrany raikitra ny fifanjevoana. Ee, za aloha dia tena tsy hitsitsy mihitsy amin'io e! Mino aho fa toa ahy daholo ny olona rehetra eto a! Efa maro mantsy ny vita an'izay ko! Marina lesy zay ry tovolahy a! Be herim-po tokoa ianao. Ka zay zany dia samia mahereza e! Mahità ny rariny daholo. Iny Ravo, fa ho aiza ary izy izany? Matahotra be resaka aminy marina. Mba ampio aho Andriamanitra ô! Inona ny atao? Leo rangahy mody tandrifina any izy amin'izao be olona be izao a! Dia mody domina dia manao azafady. Sady be olona be koa anie aty an-tsena e! Oay! Azafady ramose a! Mba mijery ihany ry madama fa lalana malalaka be io a! Ary oadray fa. Tena azafady marina e! Hay kay lahy ihany! Julie marina! Fa fa ahoana ary ho aiza no dia tsy misy jiro toy izao ianao e? Ary aza dia masiaka moa e! Za angaha moa masiaka e! Mba miteny fotsiny aho. Sady za mbola be zavatra atao kay. Fa mety za mihitsy no tsy nahita fa azafady e! Tady izay alana bala fotsiny amiko eo. Fa ahoana Ravo a? Tsy tia anah tsony ve ianao e? Lazao fa azo atao an'izany an! Fa angaha moa efa henonao mivoaka an'io molotra io izany hoe tsy tia izany e? Ka ny fihetsikao no manambara fa ny vavanao no tsy miloaka fotsiny. Ka raha izany dia mpaminany izany ianao e? Mahalala ny ao am-poko sy ny fihetsiko? Ka diso ve ary za e? Efa izany no fandinihako ny fihetsikao. Ka raha izany moa ny fandikanao azy maninona e? Tsory lesy raha ohatra ka tsy manam-pitiavana intsony ianao a! Afaka mionona aho. Hay, tsoriko mazava ary a! Ofisialy fa tsy tia anao intsony aho. Leo amin'ny familafilana ataonao ahy e! Ary efa nionona koa ny foko. Andray, efa misy soloko any. Asa, nga moa mila ampahafantarina anao izany e? Mafy loatra anie izany teninao izany e! Za anie mbola tia anao Ravo e! Mbola tena tia anao aho. Eny e, tsapako fa mbola tena tia azy koa Nazary. Fa aleo mba anjarako indray aloha ny mampifila e! Nefa ohatry ny mampalahelo anie izy izany e! Nefa aleo tsapany koa rangaha ny fangirifiriako a! Aleo aloha handeha dia s'annule ny baolina. Misaotra anao amin'ny zavatra vitanao ary e! Iriko ho sambatra amin'ny fiainana ianao. Veloma mandrakizay. Julie a! Julie! Tena lasa ihany izy marina. Aleo handeha any aloha e! Ho aiza eo nefa fa mba entim-po fotsiny e! Ny tena marina ry zalahy dia izao a! Ato andafy atsimo ato no tena andalovany sy sy ataony mitondra faisana e! Ko maninona raha toa ka eo no tena atao tsara ambiny e? Marina mihitsy izany e! Dia aleo angamba mizarazara tsika e! Ee, sady ao koa mbola misy biby fiompy sy vorona e! Zao ary e! Fitolahy etsy e! Fitolahy manodidina dia miampify any fotsiny fa manome toromarika milambo fotsiny e! Hevitra mety izany sady mahomby e! Ndao ary e! Sady ny andro koa efa mandrorona ko! E! Henoy aloha fa ohatran'ny misy zavatra maneno izany e! Chut! Aza dia miteny mafy rony a! Sady iny misy tara-pahazavana avy any amin-dry zalahy iny. Mino aho fa efa mahafantatra aby ny olona. Ie, ie, marina izany, iny e, iny e. Avy eto nge raha hijery fa ohatran'ny biby anie ilay izy e. Aiza lesy izany? Iny mandeha moramora ohatry ny alika iny, fa ohatry ny hoe amboa be fotsiny e. Tena biby lty io a! Mitovy amin'ny foza izany ny paoziny. Fa hono hoa, fa nga moa ohatran'ireny ny paozin'izany foza zany? Ee. F'inona aloha ny atao fa lozantsika miady hevitra eto fotsiny e. Lasa eo ihany io. Ie, ka zao ary e. Hum, lazao. Tonga dia samy mitoraka tsika, fa omena atopy fotsiny aloha ry zalahy, sa ahoana? Ko raha mifandrahatra eto lty tsika. Aa, ka le biby ne no toroahana fa tsy ny namana e. Alefaso ary e. Miomàna ary fa manome baiko aho dia lasa ity a. Isa! Roa! Telo! Iny zalahy! Ina e, ina e, Iny zalahy ina e! fa zatra za! Sambory e, sambory e! Endreo zalahy fa voatsara Enjeo tsara e! teo a! Tsy afaka mandeha intsony iny! Ie, mafimafy e! Raha vao tafiditra amin'io lobolobo io mantsy io dia tena sarotra ny azahoana azy a! Marina izany e! Tena tsy tratra raha zao ko E, zay e, zarazara! mihazakazaha mafy ry zalahy a! Ohatry, fa maninona koa ity indray ity ry Julie a? Ah, tsy maninona. Maninona? Lazao anah. Avelao ary mama aloha a! Aza elingelenina. Eny ary e! Ty ary aloha misy voankazo nentin'i dada ho an-dry e! Apetraho eo ry mama a! Dia izay fa marary be ny loha. Antray marina! Fantatro indray fa ilay sakaizany izao iny. Aleo aloha iny izao fa sao manaonao foana eo e! Fa maninona re ny fiainam-pitiavako e? Sa za vao hevoziny hijaly ve? Fa nahoana ry fiainana ianao no miangatra? Rehefa tsy tianao aho dia aleoko tsy eto an-tany. Tena tsy tia ahy intsony ve ianao ry Ravo? Eny e, atolotro anao ny amiko manontolo. Eny na dia ny aiko aza. Sambatra hono izay mahefa ny ainy ho an'ny tiany. Eny e, mafy amiko izao sady manindrona be ny tratrako. Kay, maty aho. Mama, vonjeo aho! Fa misy inona ry Julie a? Marary aho ry mama. Kay, maty aho. Andriamanitro a, fa sao dia nanaonao foana tato ary ity ndry ity? Tsy nanao an'izany aho ry mama fa tsy, tsy, tsy afa-miaina. Maty ny zanako e! Andriamanitro ô, vonjeo e! Marary ny zanako e! Fa misy inona ato e? Alaivo ny bisikileta dia andao any amin'ny dokotera Ratovo fa tsy lozanao mihanahana eo a! Eny e, fa naninona indray ary? Ah, dia ahoana lesy ry Ravo a? Ah, dia ahoana lesy? Dia izao fotsiny lesy ity a, ampijalian'ity biby tsy fantatro ity izao e. Iraisana lesy izany e. Ah, fa nanao ahoana marina lesy ny fandehan'izany sakoroka be tao izany e? Tena henjana tany a! Tena hafa hoa lesy ilay zavatra niseho tany e! Elah marina koa moa tsy niambina ko. Ie, tsy mbola torinay lesy tamin'iny e. Dia tsy naharaka fa efa lasa sy nilamina ilay izy zay za vao tafafoko. Marina lesy izany a! Fa zao hoa e! Ny tena marimarina kokoa lesy dia tena biby le izy a! Biby toa ny alika. Maizim-bolana koa moa le izy saingy mazavazava ihany, ny ety amin'ny vata aloha dia tena kely fa ny eo amin'ny tratrany dia tena lehibe a! Dia araka ny hevitr'i lisany dia inona no mety anaran'ilay biby lty? Tena ny fahafantaran'i Ratovo azy aloha dia toa hoe kely be tratra zany hono e! An! Kely be tratra? Ka zany hono e! Eny e, fa zao koa nely ty e, araka ny filazan'ny olona dia misy tompony ne hono izy ireny e! Nolazain'i dadanay mantsy fa ireo vizongo na ireo vazaha ireo mpiompy an'ireny biby ireny ko! Dia ompiana atao inona hono lty zany? Nefa anie lty ireny ohatran'ny biby tsy fihinana e! Eny e, araka ny fantatra aloha dia toa ataony fitaovana hamonoana olona na hangalana rà hono e! Fa ialako aloha ny lainga a! Raha azoko anie lesy izany dia tena sotasota fotsiny e! Aa ka! Notantarain'i Dada fa taloha ary misy bibiolona dia nataony fitaovana fangalana rà io. Izany hoe tsy ilay bibiolona no misotro an'ilay rà fa trohany ary efa misy fitaovana fitahirizana ilay rà ao amin'ny vatan'ilay biby. Zany ve lty? Ohatran'ny mampihorohoro lesy izy zany ka! Tena zany mihitsy ne hoa lty e! Ka zay no ilazaiko an'lah hoe mety ho marina izany nefa mety lainga fotsiny. Ka na ny fahitana an'ireo vazaha ireo ary ne lty dia ohatran'ny hoe manamarina an'izany e! Fa inona hoa lesy ny mahatamana an'azy ireo aty raha tsy hoe misy an'izany tombotsoa azony izany? Tena mitombina lesy izany e! Tena tsy haiko aloha lesy izay fahamarinana e! Fa eo tsika mahita ny fiandohany e! Dia inona izany lesy ny fepetra noraisin'ny président? Ka atao hoe ho fandrihana hono ilay izy e! Fa izy anie lty an tena voa mafy e! Fa famaky, lefona, angiba, vato no nahazo azy tao. Zay anie lty toa saika nifandratra mihitsy tao e! Ka raha izany fifanjevoana izany anie lty no dinihana dia tokony hisy voa izany nareo e! Ny andro koa manko maizina ko! Aa! Efa milamina tsara lesy ny toromarika. Hay ve e! Zay lesy ary aloha fa andeha hody aho fa za koa ohatry ny misy olana kely zay e! Oadray! Fa inona marina lesy no mbola olana mahazo an'lah ty a? Zay indray lesy aloha de tena vie privée ako mihitsy fa tsisy idiran'ity resaka biby ity e! Eny e! Ka ny alahelo tsy zaraina aman-kavana anie hono lesy tena zakan'ny tompony ihany e! Tsy zany lesy fa le izy tena za ihany no mahavaha azy e! Eny ary e! Aleontsika ary hisaraka eto aloha fa za koa ohatran'ny mbola misy atao any an-tanàna any ko! Ndao ary lesy e! Ka ndao ary e! Fa inona ary mahazo an-janako ity e? Mino aho fa ilay tovolahy iny ny anton'izao. Tovolahy ahoana Razisy a? Manan'olon-tiana hono izy io e! Dia mino aho fa izy no mety antony mahatonga azy toy izao. Tsy azoko ny tianao ambara Razisy a! Na dia inona aza ve dia tsy ho azonao izany e! Aza manirikiry! Zao dia zao mihitsy aho dia aleoko hikaroka an'izany. Ratovo a! Sao manaonao foana any ianao. Aha. Dia lasa marina. Sao lahy hanaonao foana any iny. Tsy iny indray ve no hampiasa ny saiko eto fa sh. Hum, ity zanako ity aloha ny asiana fandinihana ka. Ary ohatry ny maika be anie Monsieur Ratovo izany e! Fa misy inona e? Misy mampiasa saina an'ala izy e! Ah, manahoana aloha e? Ah, salama tsara ka! Fa hono hoa, sao dia mba misy azoko hanampiana ihany aloha? Eny e, tsy haiko hoe mety hisy afaka hanampiana anah ihany ve? Ie ka, lazao ary sao dia mba misy vahaolana ihany e! Fantatro mantsy fa tena misy olana goavana be ianao raha raha ny fahitako anao izao a! Ka vonona aho hanampy anao araka izay tratrako raha toa ka. Eny e, marina izany. Ka izao lesy a, maharary mafy eny amin'ny hopitaly Julie, ka izay ny antony. A! Fa naninona e? Tsy hay mihitsy e! De vola ve ny olana sa tsy ampy ny fanafody eny amin'ny hopitaly de mila mitady? Tsy za mihitsy lesy a! Ampy avokoa ireo zavatra notanisainy ireo fa saingy tsy any le olana. Fa inona ary e? Zao aloha e! Iza no mba mety ho fatan'i Sefa miaraka amin'i Julie? Aa! Raha azoko tsara anie izany dia nanaonao foana tany Ravo iny tamin'iny zanak'olona iny e! Tadidiko mantsy ny resakay roa tamin'ny marainako. Dia inona anefa izany no lazaiko e? Nefa anie ty ohatry ny olona mivatravatra be e! Mino tanteraka aho mantsy fa fototry ny olana dia i Ravo, dia ho lazaiko ary ve sa tsia e? Nefa indraindray kosa aloha mba mety hoe i Ravo no fanafodiny e! Hery a! Toa lozan'i se mihanahana fotsiny sady amin'izay toa tsy valiana akory ny fanontaniako, sa. Aa Ratovo a! Aza misaina hafahafa amiko ianao. Ka ohatran'ny mahagaga ny fihetsikao ko. Tsy zany aho fa raha azoko tsara dia aretim-pitiavana anie izany no mahazo an'i Julie e! Eny e! Azon'i se izany dia iza? Averiko ny fanontaniana hoe iza no fantatr'i se miaraka amin'i Julie? Eny ary Ratovo a! Raha ny fahitako aloha dia Ravo ny anaran'ilay tovolahy hitako nifampitaritarika tamin'i Julie tsindraindray iny e! Dia aiza izany no mipetraka? Iza ny anaran'ny ray aman-dreniny? Ery Andafavaratra ery izy no mipetraka e! Ny ray aman-dreniny indray aloha dia tena tsy fantatro a! Eny e! Misaotra an'i Seny hono tamin'izay e! Fa aleo aloha za andeha ho any fa tsy ho vita moramora aty raha manino manino eo ny zanako a! Ary soa ary dia ampidi-kizin'ny namako aho le aza. Aleo aloha any amin'i Lery aho ka! Hery fa mankao aiza ialahy izany? Zany akia ry Fara fa zao a! Misy olana zay mantsy a! Fa olana inona izany ry Hery a! Aza mampitaintaina ka! Marary any amin'ny hopitaly anie Julie de. Dia inona ny hidiranao amin'izany? Fa angaha sakaizanao koa iny? Fara a! Ny fahasarotam-piaronao ity mba lanjalanjao fa mahakamo ka! Tsisy idiran'izany mihitsy ilay izy. Ka inona ary mampipopopo anao toy izao e! Raha tsy misy fifandraisana? Marary izy dia marary koa ianao? Ok izay ka! Tsika indray no hifamaly eto. Marary mafy hoa Zily io dia Ravo anefa miaraka aminy ka tediavin'ny ray aman-dreny izy satria toa hoe avy aminy aminy hono ny fototry ny aretiny dia mpiomana azy aho io e! Sy hanontany izay marina dia any koa aho mahita an'izay atao. Azafady lesy a! Kay ve zany e? Ka elah anie tsy mino ze lazaiko no mahatonga an'lah haka saina ratsy eo e! Aza omena tsiny lesy za fa ty de saro-piaro amin'ny tiako a! Tsy tiako misy andrombaka alina eto an-tanako tsony ka! Eny e! Misaotra akia! Fa zao ah! Ary maninona moa zany raha tsika roa no miaraka mankany amin'i Ravo e? De ho hita eo fa raha Ratovo no tonga voalohany any de mety ho ratsy a! Fa ahoana ry Hery a! Ka za anie no nanontaniany voalohany de nivaliako e! De ny atahorako koa mantsy de hoe za no lazain'i Ravo hoe mitati-bolana tany nefa heveriko mantsy fa izy mety ho fanafodin'i Julie ka sao hoe de hoe hafa indray ny zavatra miseho eo ko! Kay ve e! Ko tsy misy tsiny ho alana izy zany e! Fa ndao ary soa tara e! Ndao ary kia malala. Tena mangina aty anaty ala izany marina a! Ary toa mahita trano anie za zany e! Humm, tsy mazava izao zava-misy izao a! Aleo aloha hiafina ato anaty lobolobo ato ihany e! Ary aleo mailo fa ohatry ny hafahafa, iny eny misy olona marina. Ary vazaha anie izy izany e! Ary inona koa toa misy biby io anaty trano kely io e! Ary fahanany ne izy izany e! Tena marina tsy misy ifandraisany amin'ilay korontana any an-tanàna izao marina! Oay! Ary manana fiara anie izy izany e! Iny izy fa handeha ngamba ko! Tena vazaha manan-katao anie ilay izy e! Fa ny mahagaga dia hoe izy irery ve no aty sa misy namana? Raha izao ny fandehany manko dia izy irery no monina ato ko! Ahoana re izany ny atao e? Izao rangahy, aleo andrasako eto aloha izay fivoahan'io vazaha io dia avy eo ahiditra ao. Dia ao indray izaho mahita ny drafitra. Sao manko mpijoko voajoko eo ko! Nefa raha sanatria tsy mandeha ity mena sofina ity ka avoakany io biby io tsy loza ny hahazo anah? Aa! Tsy izany fa aleo izao ny atao e! Raha tsy mandeha io a! Dia aleo miala aloha. Aa! Iny fa lasa marina. Alina any sisa e! Inona amin'izay ny atao ary? Aleo hivoaka ato aho aloha dia hanaraka vodirindrina dia hitsikilo ato sao misy olona hafa ao ko. Toa tsy misy aloha e. Ary ato amin'ny efitra ato? Aa, tsy misy e. Malalaka izany ny lalana ko. Ary izy irery izany no ato a. Ato koa moa fitaratra ny varavarana dia mazava tsara ny ao an-trano. Zao rangaha ny fika, aleo tsindromiko amin'ity fourche ity io biby io ho faty ihany dia entiko ery an-tanàna. Zay mihitsy e! Inona elah? Ao tsara, ao amin'ny fony mihitsy iny tsindrona iny. Raha mbola velona amin'izany elah dia efa henjana ary toa toa tsy mihetsika intsony ka. Haha, maty tsara izany. Aleo aloha sokirina ihany fa sao dia mbola velona ka ho tonga amin'ilay fitenenana hoe namono biby tsy nahafaty ka hifoteran'ny rambony eo e. Aa, tena maty kosa ka. Ary aleo amin'izay vahany ity saina ity dia entiko any an-tanàna ho hitan'ny mpiray tanàna fa matiko ilay biby mpampihorohoro. Aleo poirina ity gadana ity dia aa, za io. Ya, humm, aleo lanjaina dia andeha, lasa izao e. Raha hitako teo le tsy valahara iny, soa ihany fa tsy tratrako aloha e. Fa inona ity mampitreritrerina anao ity rainy e? Ka fantatro ny mampijaly an-janako toy izao e! Fa tsy tratrako. Dia iza? Lazao e! Ravo e! Le bandy kely etsy andafy avaratra etsy. Dia aiza izy? Inona no lazainy? Ko nga hitako e! Tsy ao izy. Dia aiza Mety izy? lasa nitsoaka angamba. Inona aloha tsy hamelako amin'izao fahavoazan-janako izao e! Dia lasa aiza hono e? Tsy hay e! Na ny ray aman-dreny aza tsy aoko. Inona ny ataoko eo? Eny e, rehefa hita aloha ny tranony dia efa zava-dehibe izay e. Dia ahoana aloha ny fahasalaman'i Julie ao? Efa mba tsaratsara aloha ny fahasalamany hozy izy ny dokotera fa mbola tsy azo resahana fotsiny izy e. Isaorana an'Andriamanitra izany. Fa aty aloha misy vomanga sy mangahazo fa hitako tena ramaka be anie ianao izany e. Aiza fa tena refina mihitsy aho izany. Fa fiteny avy aiza indray moa izany ramakaramaka anao izany? Fitenin-jiolahim-bototra. Izany koa ve Razisy dia atao ankizitina? Hanina ny hanina fa ny harena mila vintana. Ka hihinana mihitsy aho fa tsy adalainao amin'ny fitenin-jazakely etsy sy eroa eto e. Izay mihitsy. Ary ohatran'ny miantso anie ny dokotera izany e. Hum, marina izany. Eo aloha ianao fa aleo aho eny e. Tsy hirafy ve ry Fara iny ampovoan'ny vahoaka iny? Eny tokoa, izy mihitsy iny. Fa misy inona ary e? Asa! Andao aloha mba ho eny dia ho hita eo e! Izany tokoa e! Tsy izany e! Fa izao no aton'izao kitaba izao. Tratra le fahavalontsika. Dia tsy iza no nahatratra azy fa ity tovolahy ity e! I Ravo ny anarany. Ka mendrika azy ny homena valisoa sy tso-drano e! Tsara mihitsy izany e! Za dia vonona hanome omby anankiray Ravo satria mahery fo anao ah! Milamina mahitsy ny tanàna ankehitriny. Ee, za koa dia misaotra an'i Ravo satria ezaka be no nataony teto amin'ny tanànantsika e! Dia manolotra an'ity vatotr'akoho ity aho ho azy e! Fa mba miangavy hoe, fa mba fanontaniana fotsiny ny ahy hoe, ahoana kay no nahavitanareo an'izao ezaka be teto amin'ny fiarahamonina izao e? Eny e, mankasitraka ry zareo a! Ny vitanareo anie ny Tompo no hamaly anazy. Dia hamaly ny fangatahan'i Rahalahy Hery aho ka zao e! Ka zao ary e, nandeha nikaroka ravina ambiaty atao fanafody aho. Lasa lavitra aho vao nahita kanjo trano fotsifotsy no hitako dia niafina aho. Vazaha ny tompon'ilay trano ka rehefa lasa izy dia nitsofoka tao aho. Dia novakiako ilay fisoko ary novonoiko ilay biby nampijaly antsika dia noentiko aty an-tanàna ho hitan'ny vahoaka e. Misaotra ry Ravo a! Tena zava-dehibe aminay vahoaka mihitsy izao vitanao izao. Mandry fahizay mihitsy ny tanàna e! Ka mendrika tehaka mirefodrefotra mihitsy izany e! Tsy i Ravo ve ity e? Dada indray izany marina, dia ahoana izany ny atao? Marina fa za indray ity no miahotra ko. Ity etsy ery, aleo aloha hanatonana. Nefa toa lasa niresaka tamin'i Ravo anie izy e. Mino aho fa ho lazain'i Hery ihany ny zava-misy fa aleo aloha za hiandry eto. Merci lesy Ravo a! Tena henjana lahy ty a! Nahavita be teto amin'ny tanàna mihitsy ko! Tsy misy isaorana lesy zany e! Zay mba vitako neny nataoko e! Tena mandry fahaizay lesy ny tanàna. Fa zao lesy ry Ravo a! Ie, mihaino an'lah ry za e! Mba efa henon'lah marina ve aloha ny vaovao e? Fa vaovao inona lty? Marary mafy any amin'ny hopitaly lty ny ankizin'lah, ary tsy hay hoe ahoana na ahoana ny aretiny ko! An! Marina ve zany lesy? Tena andeha ho eny aloha za raha zany ko! Aa! Diniho tsara aloha ka! Elah ary ohatry ny efa nitadiavin'i Ratovo tany amin'ny lisany a! Fa toa hoe tsy tao elah ka ka elah nandeha nihaza ko! Dia ahoana lty a? Inona izany no nahazo azy e? Tsy haiko aloha fa ohatry ny hoe petahana sérum sy oxygène hoe e! Ka raha azoko tsara anie izany dia mety nanaonao foana tany izy e! Fa angaha lisany moa miady sa? Ie, nisy famaliana aloha teo aminay e! Raha izany anie lesy dia tena nanaotao foana tany izy e! Mety hoe namoy fo ve? Ah, tena aleo lesy ho any na dia izany aza. Mbola tiako ne lesy izy iny e. Ze hitan'lah mety lesy atao a, fa mampilaza fotsiny ny anjarako ko. Ie ka misaotra an'lah ihany aloha e. Zay ary aloha lesy fa andeha hijery an'le malalako aho. Ie dia mirary soa lesy za mibainina a. Misaotra lesy e. Ahoana akia ry Julie a? Efa mba azoazo ve izay sa ahoana? Efa tsy dia maninona ry Neny a, fa reraka be fotsiny. Rehefa sitrana eo ndry a, dia hividianako izay tian-dry. Aiza izao no mbola tsy zakan-dry? Ato amin'ny foko ry Neny a, misy manindrona be. Raha sitrakao re dia mba antsoy aty Ravo a, ilay olon-tiako iny fa mila azy mafy aho. Dia mba haingana fa reraka be aho. Atao inona tsony ki izy ry Julie a! Efa nampitondra fahoriana an-dry ohatr'izao ve ki dia mbola tedavina ihany? Neny a! Izay mba fangatahako aloha tanteraho. Kay! Kay! Eny anaka, aleo ary aloha hijery an'i dadanao aho e! Avelako eo aloha ndry a! Kely sisa ny aiko ry Neny a! Andana aloha! Kay! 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 Tena ratsy be izany fisainako izany an! Dia ho sanatria ve aa! Tsy avelako ho vita mora kosa aloha io raha maninomanino eo ny zanako e! Andriamanitra ô! Ampio re aho e! Vonjeo ny zanako! Aza alaina aloha fa mbola tanora e! Tompo ô! Henoy ny talahako. Fa misy inona Razisy toa mitomany irery ato ianao a? Miteniteny hafahafa hoa Julie e! Tena tsy zakako intsony. Ny tena ahoana koa izany e? Antsoy hoe Rafa kely sisa ny ainy. Maty aho marina. Inona re ity manjo anay ity e? Inona ny atao rainy a? Mba asitrano ny zanako Tompo ô. Tena aleo aloha any amin'ny hopitaly amin'izay aho hijery an'ilay malalako fa ampy kosa angamba izay fifamolahana izay ka. Marina e, sady fantatro fa tena tia an'ahy izy iny ko. Fa tsy haiko hoe mbola zaza saina ve sa mamilafila e. Hum, tsy haiko e. Aleo aloha anontaniana itsy mpitsabo etsy amin'ny lalantsara itsy e. Azafady dokotera, aiza angaha no misy an'i Harimalala Julienne? Julie no fiantso azy. Hay, fa fianakaviany ve ianao sa? Olon-tiany aho tompoko dia izay no itadiavako azy. Hay ianao izany miaraka amin'iny tovovavy tsy salama iny? Eny tompoko. Ka ny marina dia tena reraka be izy ao ary mampanahy ny ainy. Tena miha faible be izy ao. Fa ao amin'ny salle 12 no misy azy e. Andana aloha mankany fa sao dia ny fahitana an'i se no hahatsara sy hampitony azy e. Ie, misaotra tompoko. Andriamanitra ô, inona ity nataoko marina? Dia mety avy amiko ve ny nahatonga an'i Julie toy izao e? Saro-balena izany fa aleo mankany aloha e. Tena milamina akia ny tanàna hatramin'izay namonoan'i Ravo an'iny biby iny izay ka! Marina mihitsy lesy izany an! Izao ny anay na tsy mihidy aza ny zoky dia tsy maninona intsony ko! Mandry fehizay e! Tsy tsika irery ne mahatsapa an'izany fa ny olon-drehetra eto an-tanàna e! Dia izao koa na ny torimaso aza milamina tsara ko! Ampy tsara ery! Ie, marina mihitsy izany. Sady elah hatramin'izay tsy natorian'lah izay tena lasa nahia kely, lasa rangan'ny sofina kely ery. Elah koa lesy izany dia mahita tenenina ery ka! Amin'izay ny olona menatra ery hanaovanao azy. Hita fa maro ny zanko. Olon-tiako kosa ve dia tsy ho fantako ny momba azy e! Fa zao lesy a! Ahoana ny vaovao mahakasika an'i Ravo sy Julie? Tena mbola tsy fantatro lesy a! Fa ohatry ny hoe lasa any amin'ny hopitaly any hoe ilay dalako. Manahy mafy mihitsy aho hoe mety ho torian-dRatovo mantsy Ravo iny raha ny fieritreretako momba azy iny e! Tsy hay aloha izay hiseho e! Fa nefa raha mahita an'i Rava vao fantatra ny marina a! Mampalahelo ihany ny niafaran'izy roa ireny ka! Fa inona ary ny antony e? Ka efa nanontaniako ne izy indray andro izay e! Dia tsy nambarany ahy fa fantatro fa manan'olana aloha izy e! Eny e, fa na za koa aza anie ohatry ny adala e! Ny fiainan'izy roa moa ve ho fantatsika raha tsy ambarany? Marina lesy izany e! Fa hono hoa, Ahoana marina izany ny momba ny raharahantsika e? Vao saika hanontany an'lah mihitsy ary aho hoe ahoana ny amintsika ko? Ny raharaha izany e! Ka ny an'lah no tonga aloha ko. Ka zay mihitsy anie e! Amiko aloha dia tena efa vonona foana fa ny fianakavian-dry no asako. Fa amin'ny fotoana ahoana aloha no eritreretin'lah hanaovana azy e? Ohatra hoe amin'ny volana ambony no heveriko. Asa raha mety amin'lah ve? Mety lesy izany an! Tonga angamba dia ampiomaniko ny fianakaviako raha izany. Mino aho fa mety tsy hisy olana ny amin'ny ray aman-drenintsika. Raha ny amin'izany aloha dia afaka matoky isika fa milamina e! Tsy misy olana io. Tsara izany ka! Zay akia aloha fa aleo aloha za handeha fa mbola misy zavatra ataoko zay any an-tanàna any ka. Eny ary e! Za koa ary mba mbola hanasa lambako. Zay zany fa mandra-pihaona indray e! Ary adinon'lah manoroka anah an! Aa, tsy adino ka. Ao ary e! Mouah! Mamy anie izany e! Papa ialahy ka! Sambatra ery anie za rehefa eo anilan'i Hery e! Toa satriko foana eny ilay teniny miretsoka ato an-tsofiko sy ilay fitsikiny malefaka. Toa tsy te hisaraka amin'izany ery aho marina a! Izany angamba no atao hoe tia e! Mahery ny fitiavana ka! Tsapako babony tanteraka aloha aho e! Tsy te hitia olon-kafa ankoatra azy intsony aho. Ndry, za koa ity dia mandre fotsiny eto marina ko. Kay elah! Zao elah vao malala makaty? Moramora Ratovo a! Aty amin'ny hopitaly ne tsika e! Salama nareo tompoko. Mba saika hijery an'i Julie za raha azo atao azafady. Inona moa mbola handehana lahy ity sa hijery fangirifirinay? Na hoe efa maty ve izy izany? Dada a! Dada! Avelao izy ho eto. Ndana nareo sy neny mivoaka fa hiresaka izay. Ndana ary tovolahy, ndao tsika Ratovo hivoaka. Chut! Manao ahoana akia Julie a? Zao akia vao afaka sady tsy nahafantatra aho raha tsy tamin'i Hery a! Tena mifona akia Julie a! Mamela ahy fa diso aho. Mbola tia anao aho. Raiso re ny fonako e. Tsangana Ravo a! Aza mandohalika eo. Tsy mitana alahelo aminao aho. Ary tia anao foana koa aza aho. Za koa anie mba misy fahadisoana e! Eto akaiky eto ialahy fa kely ny heriko. Misaotra akia malalako a! Raha vao afaka ato tsika dia hiseho amin'ny ray aman-drenin'lah za fa tsy voatery hoe mbola hifanambady akory a! Izay sitrak'ialahy dia tanterahako. Misaotra akia. Zaho an, amin'ny sabotsy, miandry an'lah ao an-trano ny fianakaviana dia atao ny vodiondrintsika. Ahoana, faly ve lah? Andray, misaotra akia a! Avo ny lanitra ka tsy takatro marina a! Sady jere elah miramirana ery. Ravo. Ahoana akia? Afaka manoroka anah mamy be ve lah? Zay zao mba tiako. Tsy maninona ka. Avec plaisir akia malalako a. Mouah. Misaotra lesy a. Mandrosoa amin'izay hono nareo tompoko. Dia izao ry dada sy neny a! Aza ankahalaina Ravo fa olon-tiako izy. Tsy foko eto ambonin'ny tany io. Ianao koa Ravo aza mankahala ny ray aman-dreniko a! Ray aman-dreny lahy ihany koa anie ireo e! Eny akia ry zanako a! Ie, voaray akia malala. Misaotra anareo ary. Sady henoko fa elah kay no namono ny fahavalontsika tao an-tanàna. Izay mba vitako akia no nataoko fa tsy hoe izaho no inona akory e! Izay fa manindrona be indray izany tratrako izany. Kay, kay, maty aho. Antsoy aloha ny dokotera Ratovo a! Aza lozana mijajirika be eo fotsiny. Aa, kay izay fa tsy dia maninona indray za ka. Afaka mandeha lesy ialahy Ravo a. Efa tsy maninona intsony aho. Aza adino a. Eny ary e. Dia mirary fahasalamana ho an-dry kia. Mandra-pihaona izy telo mianaka. Ity ki misy solona ranom-boankazo kely hanalana angidim-bava. Ialahy koa dia misahirana ery. Misaotra e. Tsisy isaorana akia. Mandra-pihaona zareo a. Ah, Ravo marina, inona ny vaovao? Salama lesy e. Tsy dia misy ambara fa hay kay misy ambara kay ka. Inona lty izany e? Hanasa anareo roa sy ny fianakaviana lesy za amin'ny sabotsy izao a. Tsy azoko anie izany e. Aza vao misimisy tsara aloha ka. Vao tafavoaka any hopitaly lesy i Julie dia atao ny raharahanay a. Dia amin'io ny daty notondroiny. Vaovao mahafaly lesy izany a! Ie. Ialahy izany tany aminy e? Ka nandeha tany aho ny andro nahenoako tamin'lah hoe tsy salama Julie. Kay ve? Fa hono ary ity, mba manahoana ihany izay ny fahasalamany ao aloha e? Misy manindrona fotsiny eo amin'ny tratrany fa izy efa miramirana be ka. Sady resaka lesy ny anay tao a! Ohatran'ireny vao mpifankatia vao omaly ireny mihitsy e! Sarotra ery tsy hifandao. Lojika lesy izany e! Satria mantsy lisany samy tiako. Dia hono ho aly ity? Aa, mihaino an'lah? Inona izany ny thème amin'io fa zay sao dia oainina be any ko! Andro malaza mantsy io ko! Ny ahy aloha izao ny tiako dia costard mainty a, miaraka amin'ny lobaka fotsy. Nareo noa anie izany fa tsy ny anay e! Tsy voaresaka tsony lesy zany fa revi-pitiavana be zay a, de zay ny antony tsy nahavoaresaka azy. Fa vodiondry koa ne lesy ny atao amin'io e, rehefa mihaja fotsiny de ao. Hay ve? De amin'ny firy izany ny fotoana? Mba amin'ny valo ora sy sasany eo lesy e, mino aho fa vita omana tsara amin'izany. Sady tsy lavitra koa anie misy ny tranony e. Ie, marina lesy izany e. Ao fa tsy maintsy tonga lesy izay a. Merci lesy Ben a! Ary ny anareo mba rahoviana e? Amin'ny volana ambony lesy a! Izay mantsy mba kasainay hanaovana azy ko. Hay, mifanarakaraka eo ihany ne izany e! Ie. Ok ok ary lesy e! Sûr ary e! Efa ho vonona daholo ve e? Efa ao daholo e! Sa mbola iza lesy no andrasana? Aleo aloha miandriandry kely ihany fa sao mbola misy taraiky any e! I Dada Zefa zao toa mbola tsy tazako eto mihitsy e! Azafady e! Voaloha teny dia misaotra anareo sahady ho amin'ny fahatongavanareo. Nantsoiko ianareo dia tonga nanotrona. Andriamanitra anie hamaly arivo tsy manam-pahataperana ny vitanareo e! Tsy misy tokony hisaorana zany e! Fiarahamonina izany e! Ka zao a! Mino aho fa efa ao daholo tsika mianakavy. Euh, momba anay sy Julie no antony nanasako anareo. Mba hanampy ahy hangataka azy dia ndao ary tsika hiara-hirona moramora e! Ee, ndao ary leroa! Ie ka tariho ary ny lalana e! Eto angamba aloha isika dia aleo miandry mpampandroso e! Ohatry ny efa vonona koa anie ny ao amin'i Julie ao izany e! Toa efa olona marobe ny ao aminy ko! Ary betsaka anie izany nasaina izany e! Sady vetivety dia nahavita trano amin'ny goelaka na rony jiafotsy rony. Fa ny mahalasa ny saiko aho, toa tsy faly anie ny fahitako ny endrik'olona ato fa toa manjombona daholo e! Izay hitako nivoaka teo sady mandeha no toa miondrika hafahafa izany. Aa! Za kosa ity dia misaina ratsy eto fotsiny ka. Toa ela lesy izany mpampandroso izany ka. Efa ho adiny firy ve lesy izay tsika nijanona teto ko? Izay maharitra anao hono lesy vadin'andriana e! Aiza ary tsika izany? Eny e, fa ohatry ny hoe hafahafa lesy ny fandehan-javatra zao ko! Marina tokoa lesy izany e! Angamba aloha hijery sy handamina ao ka! Tsy ho lazain'ny olona hoe misosososo ohatry ny vinato tsy mahare fosany ve lesy e? Ka ela kosa anie lty e! Ny antsika ato misy bevoka, mba mahalala reraka ireo. Eny e, marina aloha izany fa nareo mahita ze atao ao e! Sady ny andro koa moa ty efa manomboka miakatra sady mafana ko! Andriamanitra ô! Fa inona ity zava-miseho ity marina sa le neveriko teo ve toa olona mitomany sy manjombona no hitako? Aleo mihitsy aloha hiditra any aho fa tsy aritro ka eto aho no mitaitaina fotsiny eto. Dia ho sanatria ve ka? Aa kosa e! Wes! Fa dia nahoana no ataonao ohatr'izao ny zanako e? Tena tsy rariny ny nanaovanao an-janako e! Aiza ve dia izao no anaovanao an'azy? Rehefa tsy tianao izy rangahy dia avelao fotsiny amin'izao fa tsy tokony miaraka nareo a! Fa misy inona e? Mba avelao aloha za hiditra hijery an'azy e! Velona izy tsy nojerena ka maty vao Ramalala? Avelao izy ireny fa tadidio ny hafatra napetrany a! Ndao hajaina ny teny maty, zay ngamba ny anjarany. Ka mafy ny manjo ahy e! Zanako malalako dia ho lasa hody vovoka sady mbola tsy nahita fiainana akory. Julie a! Fa dia nahoana akia? Zao ve ny niafarantsika e? Dia nahoana loatra no dia nilaozanao sahady e? Mbola tia anao anie aho Julie e! Julie a! Tena mafy akia! Mafy. Aleo aloha andeha hilaza ny fianakaviako e! Tena loza ray, loza roa nge ry izy mianakavy e! Fa ahoana lesy ry Rova? Fa misy inona e? Vatana mangatsiaka lesy no novataniko tao a! Loza marina! Dia inona re ny atao ry izy mianakavy e? Azafady e! Azafady e! Zao aloha no hevitra, ndao tsika aloha hisolo akanjo fa sahala ny hoe mianjaika be zany ve tsika nefa tsika nefa zao hamangy e! Ravo a! Mitonia lesy aloha elah fa de atanjao koa ny sain'lah fa tsy hanova n'inon'inona tsony zao ataon'se zao a! Ka mafy ne lesy e! Eny e! Fa misaotra lesy a! Tena namana tokoa elah! Na de zany aza anie lety de tena mafy ny manjo anay e! Lozan'olon-tiana sahady, vorona saraky ny ala, trondro nilaozan-drano, mafy lesy e! Tsy haiko adinoina lesy izany e! Izao vao tena tsapako fa tena tiako loatra izy. Azafady kely ry izy mianakavy a! Saora ranoa nareo a! Anisan'ny nanampy anay amin'ny fanalana fahanginana sy nanao adidy farany amin'i Julie. Ka zao e! Misy taratasy napetrak'i Julie ty a, ho vakiana eto satria efa misy daty sy ora mihitsy. Eny ary ka henoy tsara. Ho anareo izay maheno ity taratasy ity, ataoko fa olona manan-tsaina avokoa isika rehetra. Nanoratra aho mba ho fantatry ny tanora mitovy amiko. Tsy sanatria aho namono tena fa narary aho. Tia olona iray aho ary tiako indrindra izy. Izy koa tia ahy ary tena tia ahy. Nisy fifamaliana izahay, toy ny mpifankatia rehetra ireny. Dia tsy mifampiteny. Noheveriko nolaviny tanteraka ny fitiavako. Tsy nahataty aho, ka nitarika aretim-po ho ahy izany. Lasa narary aho. Nihatra tamin'ny vatako ny fiantraikan'izany. Tsapako reraka sy tsy afa-miaina mihitsy aho rehefa marary. Inona moa no tiako hampitaina ho anareo tanora mitovy amiko? Raha mbola tsy hainy ny feno ny resa-pitiavana, aza mbola fohazina aloha. Mety hitera-doza amintsika, mety ho voka aloha loatra. Mamy foana koa anefa ny ao anatin'ny fiarahana fa mety ho disadisa nefa tsy atao hampisaraka. Za aloha no niharany dia mijoro vavolombelona aminareo aho. Ho an'ny ray aman-dreniko, fantatrareo ilay tovolahy niaraka tamiko. Aza ankahalaina izy fa tsapako ny fitiavany ahy. Haiko ny toetrany, samy mbola zaza saina izahay fa mifankatia. Raiso izy ary ataovy toy ny zanakareo. Mino aho fa manatrika eto izy amin'izao. Ho an'ilay tovolahy olon-tiako kosa, mamelà ahy koa ianao fa misy fahadisoana nataoko. Avelao aho hiaina ara-tsambatra akaikin'ilay avo. Tso-drano anao aho mba hahita tovovavy sahaza anao. Miandry anao aty ankoatra aho. Veloma akia, tsarovy fa tiako foana ianao. Mba lalina koa izany marina ry Ravo a! Mafy lesy e! Lesona ho azy izao zavatra mitranga izao. Raha napaoziko toy izao aho, tsy nanao an'ireny fihetsiko ireny e! Ravo a! Lalana itondran'Andriamanitra antsika anie izao e! Sady ny fihevitr'olombelona koa tsy mitovy amin'ny fihevitr'Andriamanitra. Fa zao a, mila manaiky ny zava-misy, zay no azontsika atao. Atrehana avokoa e! Humm, marina lesy zany e! Fa na zany aza, tena nampitondrain'ny mangidy sy mafaitra indrindra kosa anie lesy za e! Eny e, mahasoa lesy matoa ataon'Andriamanitra izany e! Eny e! Hiezaka any handamina ny saiko ary e! Marina lesy izany e! Manova pejy vaovao amin'ny fiainana no mety. Eny e, sarotra aloha ny hanadino ny lasa nefa fampiononana ny saina sy ny fo no tena laharam-pahamehana. Renao teo ary ilay tantara mitondra lohateny hoe. Ambony ambany. Ireo no nanomehana ny tantara, Herintsoa, Niavo, Voarinambinina, Avotra. Aina Fitia ary Lova. Tantara nosoratan'i RH Rolland, nandrindra sy nanatontosa ary nikirakira ny lafiny ara-teknika, nomena Avotry ny Aina. Sy Rado Razafindrazaka. Ambony ambany.